Rehetra amin'ny tompo miarahabatsika tratran'izao soma farany mafimafy kely hoe
fotoana lehibe ny mangidy indrindra nandresen'i Jesosy ny devolo fahavalo farany miaraka amin'ny fahafatesany. Ny atra manaina izany vidianany antsika izany amin'ny voninahitra azy isika. Voninahitra ne ho an'Andriamanitra reriany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro. Enika tamin'ny rehetra. Amen. Salamo 7:10. Salamo 7:10 ary ny firana 9:20 Zanahary tsy mba tia ny fahaverezanao. Salamo 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo no amakitsika azy rehetra. Jehova mandrapoviana mbola nadonao ahy ihany, mandrapoviana mbola nafenanao ny tavanao amiko, mandrapoviana mbola saintsainako ampanahy sy alelovako am-po isan'andro, mandrapoviana mbola sandratan'ny fahavaloko ho ambony. Jereo aho kavalio Jehova Andriamanitra, ampazavao ny masoko, fandreo reniko ny torimasom-pahafatesanao, fandrao ny fahavaloko anao hoe naresy azy aho, fandreo afala ny rafolahako raha mangozozo aho. Fa raha izaho kosa dia ny famondram-ponao ny tokiko, ho faly amin'ny famonjenao ny foko. Hihira ho amin'i Jehova aho satria manisy soa izy. Amen. Zanahary tsy mba tia ny fahaverezana, izy rainao be fitia tsy mba mahafoiana ny famozam-poany fa Jesosy tokio batolina manio laibefa soavana. Vavakisika voninahitra ny eo anao Andriamanitra, masina indrindra, ambony indrindra, tompony hery sy ny fahefarenetra, any amin'ny danitra sy ty an-tany, nefa dia nanaiky anetsy tena holatsaina, hokapona ary novonoina. Misotranao ny amin'ny fandeferanao, misotranao ny lanjany maizina sy ny mavesatra indrindra. Afaka izay fa ianao maty. Ho tsarovany kristianina rehetra zany fahoriana nentinao zany dia avy eto Jesosy ianao, asehoany olatra eny amin'ny tananao mba ho hitan'ny olona fa marina ny tantara rehetra. Sotra Jesosy mangataka ny fananao masina ambombana tsirairay avy, hitondra fibebahana, fiainana vaovao ao aminao. Ianaranao nangatahako izany Jesosy. Amen. Petraka isika. Aoka ho fantatritsika ry havana malala fa izany zoma masina zany mampiororo indrindra, mampiorokoditra mihitsiny. Jesosy ara dia ny teny hoe mangorohoro ny fanahiko,
tahaka ny fofoaty sady a tsika ny mieritreritra ny hoe zao ny lalana nalehan'i Jesosy fa ny Jesosy efa fantany daholo zany rehetrarehetrarehetrarehetra zany meloa ary ny tena mampahory azy nandrorana azy kapohana azy marary rovotra daholo ny tena sy ny tratra ny rehetrarehetrarehetra voakara toy ny efa hofaty sady aho mbola ho ampinany amin'ny azy fijaliana pa kikika ny tomandy Jesosy malalaka misy izy a tany Getsemane efa retsika zany a omaly mafy indrindra teo amin'ny fiainany nety ny mpianany andao ivavaka tonga ho an'ny fotoana matahotra be mihitsy n'izy anefa maha olombelona ndao vavaka napetra ny lavidavitra amin'izay mpianatra tokony indray mitorabato zany hoe taka nitisiany amin'ny arabe zany tsy mahalala sady tsy maheno ninninona tsony izay nataon'i Jesosy tany amin'ny lavitra be tany a mpianany tsy misy nahitan'izany vavaka Jesosy tsy eny tsisy naheno tsony adiny ray tsisy naheno raha eo esory amiko ty kapoko ty atehitsoka mihitsy nisy tehitsoka mihitsy nisy andohalika izy nakapokapony amin'ny vatony lohany hoy ny tantara voakaraha mihitsy zany rehetrarehetrarehetra zany raha eo esory amiko aty kapoko ty fa tena nitomany dradradrada mihitsy izy nakapokapony amin'ny tany ray ny lohany adiny ray ande zany dra olona adiny ray adiny ray lasa izy nakany amin'ny mpianany tapitra matory daholo fa vizaka tsy zaka ny sain'olombelona mihitsy zany hoe andray manitra ve dia vonona dia manaiky vonona ve Jesosy nefa Jesosy mihitsy no teny hatrany zany ko andeha hovonon'ny olona hombony olona amin'ny azo fijaliana matory anganareo foaza ma adiny ray ve ozy dia tsy zakanareo hiaraka ivavaka amiko vo maika ny sarona ny mpianatra ny lohany vizaka tsy takatra ny saina lasa izy miverina adiny raindray amin'ny valo ora alina izy ny teo amin'ny sivy izy ny antso ny mpianatra hivavaka fa natory daholy verina ndray izy adiny ray be zao adiny roa zany zay izy ho tena nitomany gogogogo mihitsy nakapokapony amin'ny vato mihitsy ny lohany io nampivoadra azy ary mitsemboka nanjary tany raha mipatrapatraka raha io raha azo atao fa tena mafy amiko zao anjelony tonga io anie no fandazaiko taminareo sy tany an-danitra milaza ho any ambonin'ny tany ianao Jesosy
olo masikany hany mpambololona tsy misango mihitsy torandreo vatany ianao e rorany reo anao e dakany reo anao e ombondreo amin'ny azo fijaliana ianao e petra tsara fa nananatra azy dolo le njely rehetra tany an-danitra tany tanteraka aminao izy zao zakao aza miala tsony efa nilazainao tamin'ny rainao fa andeha ianao tsy azo ny tenenina zakao zay nampitraka azy hoe ay moa tany ambonin'ny tany an-danitra tany any efa nanao hoe aloha andeha zay aleny any dia aleny fa tiako loatra le olombelona eny ambonin'ny tany toatsika nira fa 5:70 ane 815 ny amin'ny firanako fa amin'ny firana sasany izy io 88 815 ny mpianatra ao malalanao natory avoko tena nafolo zao rehetra zao ianao Jesosy dia nanjary rano dinitrao no nelokay fa diranovana ny solovonanay 2 sy ny 3 ny mpianatra malalana natory avo tsy sina oraka mihitsy ny nafoinisa retisa Jesu si tuso saru Krista Getsemane saeni Ciacua di noi nare la urinata nanzaranti ni trao nanzarira ni tinitra non elukae no fadiranovana ianao fa diranovana iana ny solovona ny solovona saro Krista Getsemane Ciacua di noi nare laifa urinata sotra Jesosy sotra raha niala teo ianao Jesosy manakay izay rehetrarehetrarehetra zao raha resiny devoly teo ianao a tany amin'ny elo sy ny hafabe daholo zay nanaraka devoly sotra sotra amen amin'ny 10 alina ndao amin'izay andeha ho Jesosy devolana ny andro fenomanana tsy maintsy fenomanana foana amin'ny Paska
avy no miaramila tondra afo moa tamin'izany fa mbola tsy nisy ny lampe de poche gaga no miaramila iza daholo ary reo e miakanjo fotsy daholo ny mpianatra ary lava volo daholo izy an'ireo ny izy Jodasy a io Jodasy hoe zay oroako no izy de nanoroka Jodasy a ho Jesosy fandoroana ve no madianao ny zanak'olona raha iso izy ho Jodasy iazakazaka amin'ny miaramila iza ny tadiavinareo Jesosy Jesosy avy any Nazareta zany ho izy latsaka amin'ny tany miaramila rehetra mbola tsy tonga saina ihany tsangana izy reo ny tadiavinareo Jesosy avy any Nazareta zany ho izy bria zany neriny Jesosy zany tsangana am'izay avy Petera i Petera niny isan'ny mpianatra Jesosy tena foizina misy raha vao misy olona mikitikity an' Jesosy dia ny totondro sy ny daka sy ny kalota io ny gardakoron' Jesosy tsy mahamenatra any misy ny tonga dia mitoraka daka miambina an' Jesosy zay no natonga azy vao niarina amin'ny miaramila dia ny mpalany tamin'ny sabatra pitika ny sofony jereo ane ny fitiavan'i Jesosy nalaina le sofina dia napetaka gaga maro koa miaramila tsisy ratsony ary tsy marary tsony jery an' Jesosy izy nalany amin'izay ny akanjo mamiaramila azy za ho atsy anenjika azy za tsy sambatra azy a taovy sy ataonareo la sisy mitsokan-daharana sambory mahazonao ny fomba nilazay ny soratra masina ato amintsika ao amin'ny jonina toko fa 20 nentina patorana zay aminy ato fa izany ampatorana zany fatorana ny tongony tsisy nahita tsony zavatra lazaiko eto mpianatra fa voalasa mihitsy Jesosy dia vakilefa daholo Nikodemosy rery no nanatrika ny tantara ary izy no manoratra fatorana tongony anankiroa amin'ny tady mazaka dia niakatra ambony savoaly miaramila na efa mafy totototona any amin'ny lohany Jesosy sy ny lamosiny daholo ny vato kely fakakazo ninninninninninnin fa nandeha mafy tena mafy mioko izy mpanany ny vato daholo ny tenany rehetrarehetra sy ny lohana tsy lany izy kalipahany vato daholo ny lohany rehetrarehetra vetivety any amin'ny fitsarana nentina teo anatreny Anasy mantsy Anasy fa tsy Ananasy nentina anatreny Anasy raha fozan'ny mpisorona be Kaiafa io saingy efa sotro ronono izy aloha ny voalohany inona ny fahotany terangaty raha tsy meloko izy tompo tsy nentina iaty aminao fa hono a Jesosy inona zany fampianaranao zany inona ny fampianaranao mampitabataba ny reto olona rehetra misy be deabe ho Jesosy
misy be dehibe reo olona nanaraka reo anontaniana pia ozony tamaina zany famalina moa zany famalina moa eto mandeha anio izay anaovanareo dia anaovanareo azy lalanareo ampiarina na tsipiny any amin'ny Kaiafa tonga dia Kaiafa tonga anatin'ny saina hoe vonoa ilay zalahy io mahatsara mihitsy mamono olona anankiray mba hamonjena amin'ny firenena ny ao anatiny tsisy ninina ntsony afa-zao vonoa io tonga any amin'ny Kaiafa afatorony tongony zay ihany fomba amonona azy mihitsy tsisy afa-tsy zay nafatotra ny tongony akavia tarita mba fantatra nisan'ny lehilahy tamin'izany voalaza Nikodemosy 5:30 ny mpitsara zaraina roa zay 7:70 akavia 7:70 akavanana ho taritina amin'izany ane Jesosy tsy olona tokana ane tsy olona tokana na irotely mody niaraka ny azakazaka daholo izy rehetrarehetrarehetrarehetra verina tamiko amin'izay ny 7:70 dia samaka ny fean'i Jesosy daboko izy ny tsandro indray ny lohan'i Jesosy ny filaza Nikodemosy azy ohatran'ireny omby vonoana reny mitrona vona ianao n'izay Petera tonga dia nilefa daholo mpianatra rehetrarehetrarehetrarehetrarehetrarehetra ira fahazato ira fahazato ny orga zany mandefa fotsiny fa tsy asiana orga aoka mba tena ny fotsika no miresaka amin'i Jesosy andiny ny fahatelo mafy zay ry Jesosy tena mafy nefa zakanao ny fitiavanao anay no ny aretanao an'izao menatra Jesosy raha adino Kalvari mafy zay ry Jesosy mafy nefa zakana ny fitiavanao ana no ny aretanao no ny aretanao menatra Jesosy menatra o Jesosy raha adino Kalvari raha adino Kalvari niazakazaka ry Petera sy ny mpianatra rehetrarehetra mangatsika ny andro lasa indray ny taninafo ianao misy ny namana za tena nahita fa ianao misy ny namana tsy fantatro zany lasa nitsoka indray izy lasa lavitra indray mangatsika taninafo indray nisy hafa indray ny teny za misy nahitanao niaraka taminy fantatry ny volonao fantatry ny akanjonao ianao misy ny tsy fantatro zany lasa nitsoka indray Petera na lavitra andra na mindro indray mpianatra rehetrarehetra fa nitsoka dododododododolo diso dododolo izay lazay ny soratra masina ato
zay lazay ny petera tsy hoe diso fa mifandiso no ora satria tsisy nanatrika an'izany tsony. tena izy ianao e, fantatra ny ianao e, fantatra efa milaza aminao azy, fantatra zany le lazany ny tomany petera satria ho Jesosy hoe raha mbola tsisy akomanenao kozy manda intelo ianao. Zay vo tena ny tomany petera, tomany ina nampitomany azy nanenina fa no fiainana tamin'ny tompo za tsy araka aminao na miara-maty aminao azy anda ianao. Zay ene mba jereo tsara io fenianana ataotsika isan'andro fa mora mivaha daholo tsika rehetra. Ira fa io 5,700 415 mifona aminao zay Andriamanitro mba mamelany eloka fa diso zay, vavaka aminao zay Jesosy Tompo avoto ny rano zay fa very. Diny voalohany sy faharoa mifona amina za Andriamanitra andriamanitro mba mamelany eloka mba mamelany eloka ay fa diso izany fa diso vavaka aminao zay Andriamanitra mivavaka amina za re Jesosy Tompo re Jesosy Tompo avotany ranao zay avotiny ranao zay fa very iza fa am'ray ora alina zay teo dia volana moa ny andro navotsitra Jesosy sitona ny fitsarana eo indrindra ny tonga ny soratra masina hoe ny omezan'ny olona izy, nolatsain'ny olona izy, teny ratsy aza ny olona ny mahagagana dia volana ny andro tsinona mazava be ankizy be dehibe ohatra n'ilay ankizy maka-rivotra en récréation reny mahagaga tena mahay mamory-tsain-dratsy mihitsy ny ankizy nahita kofe nahita lamba fadorony masiny
manora osy jabo ambony loatra e lava loatra Jesosy apetrao Jesosy koa am'izay de tahaka ny zanak'ondry mona izay anaovan'ny ankizy azy de mety izy fatory tsara ny masony tsy hita eo ty tanana mahamenatra ny rankizy menony zany eo ty tanana fatoran'ny ankizy ny tanany akavia fatorany keo ny tanana akavana ankizy be de be nostolona am'izay Jesosy stona dona mpoto ny lohany kiakakaka be ny ankizy sa koa zay io avy de tsy hita poto avy de tsy hita efa ny maso ny tapenany namaly Jesosy tsy namaly tsy namaly izy orak'izay menatra mba menatra mangataka ankizy anankiray aho mba hivavaka solo tenan'ny ankizy rehetra hainy ankizy mahita zavatra mahamenatra mihitsy mahita kife amatorana azy mahavita kilalao ratsy mihitsy ne andao azakazaka mamy papoka lohany ngataka anankiray hivavaka solo tenan'ny ankizy rehetra beba fona am' Jesosy misy ankizy anankiray micro zay kivavaksika tompoko Jesosy aho mbola misaotra indrindranao zay tamin'ny fitiavanao anay saotra Jesosy fa nandefitra ianao Jesosy na de mafy taminao aho zany de eto zay ankizy rehetra Jesosy de mifona aminao tamin'ny nampitsalinay anao ianao Jesosy le nitianay foana nefa zay Jesosy tsy nety fa nandeha araka ny sandratsinay fona aminao zay Jesosy fa nampitsalanao namatitra anao nanao zay nampalahelo fonao foana zay Jesosy de mangataka ny famindraponao fona aminao zay Jesosy de hitanao Jesosy ny fahalemena rehetra ty sy miafina aminao zany Jesosy fa mangataka ny famindraponao zay fona Jesosy fa mafy taminao zany Jesosy mafy taminao Jesosy ianao Jesosy nanasoanay foana fa zay Jesosy namaly ratsy azy zany nampitsalanao zay Jesosy tsy nahoanay akory Jesosy ianao naratra ianao nitsaly ianao nitomany fa nangina ianao Jesosy de fona aminao zay Jesosy tamin'ny nataonay anao fa androany zay Jesosy hamainao zany tantaranao zany de mibebaka eto anatrehanao ianao ihany Jesosy ny afaka mahafavita anay ianao ihany Jesosy ny afaka namonjy anay de ataovy zay Jesosy mahamenona zany androatinao Jesosy de tsy voavonjo ny fiainanay de mankasitraka Jesosy aho tsy mahay mivavaka Jesosy fa matoika fa ianao vavaka eteto fona sy mibebaka eo anatrehanao mankasitraka tompona lalao amen
ina moa zany hoe ny ankizy kely zany mamatotra an' Jesosy e tsy mety miangona ntsony ane zany e andeo iangona za manao devoir mahita fiangonana zao hoe okaloha zay no fanadinana zany mamatotra an' Jesosy manampina ny masony vita zay anjaran'ny lehilahy zao zay lehilahy faran'izay bokona indrindra be dehibe nalainy indray le kofena ataon'ny ankizy teo fatorany akavia fatorany akavanana nahodikodyny am'izay Jesosy nahodikodyna sotorina am'izay le kofe tsisy hafa ny tandrimo niodikodina be oatra ny tandrimo Jesosy da tamaina raha-paminany alahy iza taminay namely tamaina ny andro koa alina namaly Jesosy tsy namaly tsy namaly izy zany mahatonga ny lehilahy masikatra am'izao sa mamely tamaina amin'ny vadiny sa mandroka amin'ny vadiny tsy manome vola ny vady aman-tsanany vezivezy amin'ny vehivavy samihafa marary amin'ny vehivavy zany rehetrarehetra zany mangataka lehilahy anankiray na niverin-dalana ny sotro taoka aza reny ny tena mamely tamaina an' Jesosy raha mpamina ny lahy fantatra lahy ntaisany sotro taoka masikotra n'izany tsika ngataka lehilahy indray aho mba hiofona mba tsy asika tahaka an'izany ntsony kro hitsangana daholontsika lehilahy rehetrarehetra zay lehilahy rehetrarehetra ny haiko fa nanao ny tsinitsinina an' Jesosy andao andohalika daholo androany hivavaka isika voninahitra ny eo anao Jesosy lay tompo ny tompo mpanjaka ny mpanjaka tompo ny hery sy ny fahefana rehetra avopetraka fa hivavy-jery misaotranao zay lehilahy rehetrarehetra tonga eto amin'ity toerana ity fa mbola navelanao nahatratra zao pasika lalany azo fijaliana 420 zao ampafantarinao ny zavatra nataonao anay ity amin'izao tamin'ny fandalovana izao Jesosy menatra izay ankehitry menatra ny lehilahy izay litsy ny tena be saina nanao izay fomba sy hevitra rehetra nisamborana anao Jodasy daholo eny rehetrarehetrarehetra Jesosy Jodasy hatramin'izao mbola Jodasy Jesosy ny vatabeana rehetrarehetra tonga eto fa ny saina sy fofananay tsy maketo mihitsy eto izay masina manaja anao manome voninahitra anao fa rehefa mivoaka amin'ny varavarana eto izay tonga ny amin'ny fiarahamonina hatrany amin'ny fiasanana ihany dia voalaza ny ray aman-drenonay teo daholo ny nataonay modianay tsy fantatra akory ianao modianay tsy fantatra akory ianao Jesosy sofa ho tsy olombelona ianao fandriamanitra fa raha olombelona ianao efa ringana reto lehilahy rehetrarehetra reto efa ringana
sisy ilana azy zay lehilahy. Firofiry Jesosy nefa nanao voady taminao fa hanompo anao, anara-ty anao, ampy zay fa saingindry izy miataona ihany ny ataona. Impirenao tsy efa nanambara zavatra maro tamin'izao ray aman-drenina izao, fa nany ray aman-drenina nitondra ny afatra ao ary avinavonanay tsy inonay teny. Jesosy mbola malahelo ianao hatramin'izao, malahelo aminay satria tsy mino anao zay, tsy miaino ny ray aman-dreny zay nampandirahanao hitondra ny afatra ao aminay. Jesosy mamindrafo aminay, mamelany elokay Jesosy, mamindrafo aminay fampanota zay, mamindrafo jereo daholo zay relera rehetrarehetra Jesosy, hitanao daholo zay rehetrarehetra eo, amarino aminao daholo zay rehetrarehetra eo, ampahafataro anay tsiraray avy Jesosy, ampahafataro ny toetra anay tsiraray marikoriko. Mafantatra izao anie zany Jesosy fa tsy rarahinay, fa ataona ihany ny ataonay, ny ataona ihany ny ataonay. Mampijaly vady aman-janaka, tsy maintsy ikena zay rehetra tena tenenina sy tiana ho azo ao tokantrano, fa ny vady aman-janaka miafy tiany dada tsinona, tiany dada. Fa zay kosa Jesosy tsy mahatsapa mihitsy hoe ianao ny fingafinganay sy tsiratsirainay, lay tianay indrindra, tsy mba manadinona mahafoy anay tamin'ny ota rehetra zay vitanay, amin'izay rehetra mbola ataonay. Jesosy mamindrafo anay, mamelany elokay Jesosy, ampahafantaranay mihitsy amin'izao pasika 420 zao, taonany 7 ty, taonany 7 ty, anivana anay tsiraray avy ianao ary ampahafantaro anay zany Jesosy, tena ampahafantaro anay mba hahatonga saina nay lehilahy rehetrarehetra zay eto amin'ity fiangonana ity sy zay rehetra mandre zao fivavahana eto zao. Fefa malahelo amin'ny ditra nay olombelona ianao, indrindra ny lehilahy, indrindra ny lehilahy. Mahatoky izay Jesosy fa mahita anay tsiraray avy eto ianao, mahafantatra ny loatranonay tsiraray avy eto ianao, mahalala ny anaranay tsiraray avy eto ianao, satria avo petraka ianao fa efa fijery no inonay Jesosy, fa mbola nanatra anay hiteny anay na iaino zay na tsy iaino Jesosy, mitenena foana Jesosy, mitenena amin'izao ray aman-dreninao zao amin'izay rehetra tokony sy tsy tokony ataonay, fa izay rehetra ny tena tsodasy. Mino zay Jesosy fa mba hitanao daholo zay rehetrarehetra tonga nandritra zao herinandro masina zao, tena vonona ny iova hibebaka hiala amin'ny ratsy fanao, mahamarino amin'ny teninao Jesosy, amarino amin'ny mpanomponao rehetrarehetra Jesosy. Saotra Jesosy, saotra Jesosy, saotra Jesosy. Amen. Fa ny vehivavy indray zao, vehivavy voamalonymaly alahady, ny orakoraka be ny ankizy sy ny vehivavy tsy nahazo liditra amin'ny fiangonana, Jesosy ny napiditra azy ary nilaza ny Jesosy fa vehivavy mahazo miditra amin'izay ny fanjakany lanitra, ravoravo ny vehivavy, lahady, latsinay, talata, larobia, lakamisy, zoma, 5 andro fotsiny tateorina. Nakaisa tsy nakany amin'ny fitsarana, tsy niaraka tamin'ny ankizy,
tsy niaraka tamin'ny lehibe aizany maleny petraka any an-trano daholo miainoaino sasany manjaitra sasany mampiry-trano dia ho le mpitantara hoe fa hono ary vehivavy fa maninona rony tsy mba tany amin'ny fitsarana androany eny amin'ny fitsarana an' Jesosy amaninona rony tsy mba niazakazaka mihitsy nareo mba hiaro azy satria fanimbavonjeny ny adalany zany tenin'ny vehivavy ny adalany Andriamanitra mahery izy maninona tsy nyriatana ny daka daholo rehetrarehetrarehetra re mitsofona andre mandeha dia lasa rano lasa rivotra ny adalany firana fa 300 ry Jesu tompo tsara resy lahatra aho zao fa be ny raha tsy vitako mandifotra ny tenako milela-paladi rehefa efa diso lehibe koseho tsy hitanao ny mariky ny otako ampiasao ny indrafoa ka mamelany eloko dia isobo tena amin'ny vehivavy ho tonga soa amin'izany satria miavonavona ny vehivavy zay nydika ny ohatrano miavonavona sakozay ianao niaraka neny olona iny zao nao marary zao nao lany vola any le diavolo zao niditra tsy mahagaga raha miady sy mikorontana ny ao atokantrano alefa noroka fotsiny tsika mengavy mba samy eritreritra daholo fona amin'Andriamanitra na dia mipitendry oroka aza dia mandoalika isika hifavaka isika ry Jesosy tompo tsara o eresy lahatra izahay fa be tokoa ny raha tsy vitanay fe hivavy Jesosy milela-paladi Jesosy fa tena diso lehibe dizahay nanombo anao ny avinavina tany tokantrano tany tamin'ny andronao fa amin'izao fotoana izao Jesosy
ratsy noho izany no vitanay. Mibaboka eto am-pototry ny azo fijalianao mandohalika Jesosy. Izahay vehivavy ane Jesosy, be felonany, tsy manam-pitiavana, mikitakita zanaka ao an-tokantrano ao, mikitakita vady, mifosafosa, manao adaladala matetika Jesosy. Ary ny fonay dia maloto an-trano, mibaboka Jesosy. Eto am-pototry ny azo fijalianao, fa diso e, tsy mba hoe saika diso fa tena diso Jesosy. Mandohalika izahay amin'izao ora sy fotoana izao, amin'izao andro sy ora izao, mila anao zay Jesosy. Aboraka eo am-pelantananao io fo malotonay io, tena maloto ane Jesosy, volentika ao an-tokantranonao, mitahiry foana ny atezerana sy ny lolompo. Nefa ianao no teny an-taminay hoe sambatra ny madio am-po fa izy no mahita n'Andriamanitra. Mahitanao tokoa ve izahay Jesosy amin'ny toetra ratsinay vehivavy? Hitanao daholo izany hoentinay ao anatrehanao. Indrisy Jehovah Tompo, nanota izahay, mampijaly ny zanakay koa izahay, hitanao reny. Hitanao daholo Jesosy, any tokantrano any, any am-piasana any, be fosafosa, any anaty sampana any, hitanao daholo ene Jesosy, manafakafake eny Jesosy, milaza fa tianao nefa tsy tianao kory izahay. Androany Jesosy, manaiky izahay fa diso ary mangataka aminao izahay, mangataka sasao ny fonay fa atolotra ianao Jesosy, milaza foana izahay fa tianao, fa tena tianao ve izahay Jesosy? Ianao ilay miteny tiavany Jehovah Andriamanitra ao, amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, tiavany namanao tahaka ny tenanao. Ary ianao koa mbola nanampy hoe tiavany fahavalonareo, mba mivavaka ho an'ireny fahavalonay reny ve izahay Jesosy? Mba mivavaka ho an'ireny rafinay reny ve izahay Jesosy? Ny vehivavy no mampijangajanga ny lehilahy, hitanao daholo ny vehivavy mangala-badin'olona be dia be Jesosy. Tsy sitraka izany fa maniva tokantrano, hoentinay ao anatrehanao androany Jesosy. Aboraka eo am-pelantananao, eo any ratsinay, ny toetranay rehetra, ary mangataka aminao izay. Androany izay manao fanekena aminao, fa hiala amin'ny ratsy fanao manomboka androany. Tena anao ezaka Jesosy, satria izay Jesosy tianao, ka rehefa mba tonga any amin'ny raholanitra ianao dia mba hitanay Jesosy. Tsy ho faty atika miazakazaka izay manao ny fanompona anao, nefa Jesosy rehefa tonga any an-tranon'olona mikitakita ihany, amboary izahay ianaraka ny sitraponao, ho fenoy fitiavana ny fonay manomboka androany Jesosy, le tena fitiavana tahaka le fitiavana agape, le fitiavanao ahitana ianao, ka mba ho jiro ny vehivavy rehetra Jesosy, hitondra ny anaranao, izaranao eny amin'ny fiarahamonina ao an-tokantrano hatrany am-piasana any. Ary jiro koa Jesosy ho an'izao firenena Madagasikara tanindrazanay izao, ka ny fiainanay dia ho voninahitry ny anaranao. Mankasitraka be dia be Jesosy, malalanay, tera sy ny aja dia atolotra hainao. Mankasitraka Tompo. Amen. Hiditra fitsarana amin'izay Jesosy amin'ny efatra ora maraina ny andro. Tonga Nikodemosy. Nikodemosy anie ny avoka mpisolo vavan'i Jesosy, fariseo io. Io tena miaro an'i Jesosy hatramin'ny farany mihitsy. Zao ry zalahy izy, mpitsara miaraka aminy. Raha ranony lalànany ao izy, ny mamoaka didy alohan'ny masoandro miposaka. Zao nareo amin'ny efatra, tetiavinareo mamoaka didy, tsy raha ina izany izy. 5:70 ny tokony isan'ny mpitsara. Tongeritsika 5:30. Tsy ampy atsasa manilana izany.
tsy azo ataony mahoaka didy raha latsaky ny sasa manila ny mpivory tsy rara ina izany natosiny fotsiny zao a Nikodemosy atso Pilato zany Pilato zany a procurateur ny anarany zany procurateur zany a mahasolo ny empereur mahasolo ny mpanjaka tahaka ny chef de province zany mahazo mandidy manapaka mahazo manapa-do zany ary tena manana fahefana mihitsy izy a anompo anao amin'ny azo fijaliana ao amin'ny Jaona 7:20 andiny 7:20 zafady ozy Pilato ina moa ny ampangan'ny olona anao tsy niteny Jesosy oreto a ozy izy mantsy ny mpanoradala sy ny mpisorona sy ny fariseo tonga mepangazy ina fahotany ty lehilahy ty raha tsy nanao meloko izy a tsy netinay ty aminao ka ina ny fahotany tsy niteny sotony ny volon'i Jesosy mpanjaka hony ianao voalazanao solay ianao anonganay ianao mpanjaka ny aiza ianao fanjakako tompoko a tsy atao amin'izao tontolo zao ho Jesosy fa ny an-danitra fa raha eto amin'izao tontolo zao ny fanjakako a manana anjely be dehibe sy miaramila be any an-danitra any hiaro aho mba tsy ho azonao ole retsy ina marina fahotany ty olo ty aleo kapoko mafy mitsy de alefako mandeha tonga dosiny olona hoe tadodio Andriamatoa Pilato fa misy fomba anankiray fombany jiosy fombany romanina raha misy olona anankiray voahelika ho faty ka misy manakisy olo an'io de io olona io any miditra any amponja fa le olona anankiray kosa afaka madiodio ka iza ny tianareo iza ny jolahy tena mahery vaika mpamono olona isan'andro isan'andro Barabasy nalainy Barabasy nentina ny akanjony ty Barabasy ty Jesosy iza ny tianareo avoaka avotsitra Barabasy ary ty atahoana mboy amin'ny azo fijaliana mboy tsy azo ifandrinesana tsony olona manasa tanana ary amin'ny rano reo olo reo ianao Barabasy tana mivoaka ny afaliany Barabasy raha mba fantany manko fa Jesosy no nanafaka azy vonono faty anio hoe tena jolahy farany zay masika indrindra mpamono olona zao navotsitra raha fantany mantsy fa Jesosy nanafaka azy tsy tonga saina tonga de lasa izy manomboka mamono olona zany tsika tsy malala ny fitiavan Jesosy atsika de manao foana indray rehefa nahazo famindram-po de manao foana manao maditra de maditra
nefa jesosy efa nanavitra antsika. Kapoana amin'izay jesosy. Toko 7:70 na Bordanina amin'ny 10 ora io voaka ny didy fameloka Jesosy ombona amin'ny hazo fijaliana. Tonga dia nydro vitana akanjony boridana izy nampiaingona akanjo na mpanjaka. Heroda no nampanao an'izany arahaba ary mpanjaka ny Jiosy. Fa nisy fosoana hono aozy Heroda, ela antady avako anao zay Jesosy, mbola kely voateraka anao fa nisaka vonoko, zao lehibe zao anao vao hitako. Mpanao fahagagana hono ianao, mba hanao fahagagana. Namaly Jesosy sa tsy namaly? Tsy namaly. Nalaina ingana le tsilo nalsale pa inona sandrony an Jesosy na satrony arahaba ary mpanjaka. Namaly Jesosy sa tsy namaly? Tsy namaly Jesosy. Sora am'izay ny akanjony, boridana am'izay Jesosy, nasiana barika be, natory am'izany, nasiana natory ambony zany barika zany izy, lamosiny ambony, loha ambany, kapoka, itsivy ampitelopolo ny lamosiny. Karabasy be misy botabota nohatra zany, misy tsilotsilo ohatran'izany, tsilo be mihitsy ny tena vy be mihitsy zany amin'ny tsilotsilo be zany, zay tena boky ny rindrany natsona pao am'izay pa intsivy amin'ny telopolo pa izay rehetrarehetra raha mahita sary ianareo, izay rehetrarehetra fara zay matanjaka indrindra ozy Nikodemosy naka an'izany Karabasy zany ade pa vizaka dia anandray pa vizaka dia anandray pa intsivy amin'ny telopolo potika daholo ny tona an-damosiny Jesosy. Oly mpanoratra anankiray zay nanofy izy ny alina, zao ny tenin'i Jesosy hoe mba lazao amin'ny fiangonana rehetra ozy fa ity taolam-panaviko clavicule, ity taolam-panaviko ty no voany zany tapaka toro daholo ny taolan-damosiko rehetrarehetra no voakaraha. Le raha miparitaka ny mihitsy ny tena tian'Andriamanitra. Va ino nahasitrana antsika? Dikapoka tamin'ny nahasitrana antsika. Tsy nitomantso ny Jesosy. Avadio ndray, tratra ndray zao. Itsivy amin'ny telopolo pa tapaka daholo tona tratran'i Jesosy. Zany ny fahoriana nentin'i Jesosy. Aingakaingana amin'izay hoentina amin'ny hazo fijaliana dia hamonjy any Kalvary. Dimanjato metatra monja latsaka kelikely no mankitsy ny Tsanahary. Adiny 5 nanaovan'i Jesosy azy, adiny 5 mandeha kely izy dia mianjera, mandeha iray roa mianjera, mandeha iray roa mianjera, satria rehefa tapaka ity tsisy mihetsika intsony ny tananao fa nen'i Jesosy mbola dihetsika foana. Rehefa herinandro masina nareo Jesosy mba hatsaro fa tsy zakako ny hazo fijaliana ary tsy zakako ny fahotanao, tsy zakako mijerazera foana
no amin'ny amin'ny fahotanao. Ira fa 5:10 115 115. Jesosy tompo lehibe iraky ny rainy nolatsainy olona rehetrarehetrarehetra tsy mba noajainy. Jesosy ty maty voombo tany Kalvary. Ory loatra fa izay zanak'ondry mora maty mba ho solonay. Dia ny voalohany sy ny faharoa. Jesosy tompo lehibe irakenira lolatsainy marobe simba Jesosy maty voaombo maty tany ory loatra fa izay ory loatra fa izay zanak'ondry mora maty mba ho solonay. Jesosy maty voaombo maty tany Kalvary maty anomboka amin'izay ny amin'ny fito maraina fa mivoadrany tenany rehetrarehetra. Tratran'ilay masoandro fa mafana be mihitsy amin'ny Palestina. Izy efa reraka vizaka voakapoka tondra ny azo fijaliana ny papa mantena ny daka na ny tontondro na ny tamaina arontsona enjera. Zany ny eretany tomponao eritrereto amin'ny fito amin'ny valo amin'ny sivy amin'ny folo raika amin'ny folo adiny 10 nanaovana an'izany lalana. Tsy zaka nitsony lehilahy kirenianina anankiray ianao entony azo fijaliana eto dia izy no mitondra ny azy. Jesosy efa tsy mahazaka ny tena ntsony fa tapitra tapaka daholo ny tolany rehetrarehetra vao tonga tany. Zany tena vete kitakitana ho fitenenana tonga dia nadaboka alaina mifantsika 25 centimetre oatra niny ngeza be oatra ny tiako beko ty nadaboka da pa ny tomany Jesosy ny tomany nilany koa pa tonga amin'izay eo amin'ny tongony vao niraisina le fantsika lava be ompitantara
na may be way manintiny mamay niraisina indray voamaika mamay voamaika fanonteny na rina le anankiray nefa ny fantsika anankiray a tsy maninona fa mangatsika tsara atambary le rony tongony a atambatra ny tongony papa ny tomany Jesosy am'izany rehetrarehetra zany maty Jesosy ka ndeha alevona nalana teo amin'ny azy fijaliana izy tapaka dododolo amin'ny tongon'ireo rehetrarehetrarehetra rovotra nakana azy botiforitra fotsiny mia zay nanaovana azy zany rovotra tanteraka ny tenany rehetra asio amin'izay Jesosy voaomby teo amin'ny azy fijaliana itsika no ny hira fa 5:1 keo mpipetrahana ihany mijery azy na fony aiko aho hanavotako anao ka nalatsako narako nisoloko anao ny aiko azy nomeko anao ry mpanota very lampandraiky ho ambony voninahdehibe lozako anafadiozanao zay voafitaky Satana soa be sy mahagaga ny tahiko ny fiainanao azy atolotra ho anao famonjena tsy vidiana famelana ny heliko fitiavana tsy voafetra araka ny boky Isaia 2:9 zao ny teny Isaia amin'ny 2:9 hoe telo 10 zafady tsy nanana endrika na fahatsara tare izy ary raha mijery azy isika dia tsy nisy atsara tare aniriantsika azy intsony satria rotika tarehany ny tenany maty natao tsinitsinina lavon'ny olona lehilahy ory sady zatra fahoriny hoe miafoana tahaka an'izay tsy tian'oloko jerena akory fa izy no nitondra ny aretintsika rehetra sady mivesatra ny fahorintsika dikapoka tamin'ny nanana sitranana antsika ny andininy fahefatra dia mandoalika itsika indro tombo fahomeko anao ny tenako rehetra tsy misy zay tsy foky zay rehetra tianao na ny Yesu na ny latsa tsy hokotsony zany fa nompanomponao ny tiako eo tsika mandoalika daholo eo mpipetrahana daholo aloha mitazana any Jesosy eny ambony azy fijaliana na foi ni acho na vutako ka na latsako nira ni sulu aku ni acho no me ri amuta fe lapandraiky eo ambony lapandraiky ao ambony voninahdehibe ena
idei nolaozako amonjy anao nelaozako amonjy sy anafatozanao sy anafatozana zay voafitaky satana za voafitaky satana sy nozotozabe sy nozotozabe zay soabe sy mahagaga natolotra anao abe sy mahagaga no atolotro anao ataovy masy fixa amonjena tsy vidina famelana no tana melana nyota fitiava tsy voafetra fitiava tsy voafetra lova ho an-danitra ao vao an-danitra aiza zay afoinao e aiza zay afoinao andoaly sika indro tombo fahomeko anao ny tenako katsy samby mivavaka na telo misotra raha hoe misotra jesosy misotra tia ianao ary zaho tianao anaova fienenana amin'ny tompo anao ataovy reny ny fiananana anao fa very ianao raha tsy teo io e sotra Jesosy menatra zay mpanota tena betsaka no fitiavanao nandeferanao tena nandeferanao ary nanjolahy ambony azo fijaliana aza Jesosy mba tsarovy a Jesosy rehefa any amin'ny fanjakanao ianao anio ihany tena azo famonjena anio dia eo namiko any paradisa ny antsoantso anao raha eo naona dia mafoy ianao na dia mafoy ahy ianao
tomany ny vehivavy aza mitomany anareo fa tomany ny vadinareo sy ny zanakareo sy ny taranakareo mba mandefera oatra vita izay dia nitenanao hoe vita afaka ny ainao ny ranao Jesosy raha kofy ny ranao daholo zay rehefa ody satria ny ranao mahery satranao ny ranao feno mahafahana nay rehetrarehetra erovana nay rehetrarehetra amin'ny jolahy mpanamotrano mpangalatra mpamon'olona raha kofy ny ranao koa mifanananay rehetra mba tsy hitan'ny satana tsy hitan'ny devoly mpangalatraina mahatoky izay Jesosy fa hivavaka ho anao hoe raha eo mamelany eliny fa tsy fantan'izay atony dia ho mpanomponao zay mpanompo foana tsisy afa-tsy zay ihany tsy mendrika aloha zanakao tsy mendrika aloha zanakao fa ataovy hoe mpanompo foana ataovy izay tianao aminay fanomponao zay raha izay ny mahafaly anao Jesosy raha inay izay ny an-danitra ho masinany ny anaranao tonga ny fanjakana atao azy itiatakany an-danitra eonay niniana sahazo anay ary mamelana elokay tahaka ny mamelanay izay meloka taminay ary aza mitondrona ny fakapanahy anafana anazy anao ny fanjakana sy mira ary voninahitra manakizay amen tsangana amin'izay tsika hanome voninahitra any Jesosy tiantsika mihoatra no ny eritreretintsika voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany alleluia masina petraka amin'izay tsika maty Jesosy raha pitro sabotsy ao ampasana izy fanginana tanteraka samy mieritreritra samy mibebaka miova fo e zany ny tiany tompo atsika sotra tompo anolotra amin'izay fanaty rahantsika izao ry havana zay manome ampifaliana sotra Jesosy fa raha tsy nanaiky teo ianao ho faty ho anay lasa ny devoly zay zao zay miaraka aminao manana aminao maty zay mbola hiaraka aminao ny an-danitra mihoatra lavitra ny fifaliana etỳ tany zany Jesosy ao le tokopirao hitondra antsika amin'izany
sikavole funaize niantsuantsui sinanawe naonare nangetaetama fianeize nisujuni mangi dijijise devitatamisa niasane lematise itujaniare titsikise nivesachaniu natsikise nivavakawati kakuise mamuzise ezalutenafe tiavane fambula wavija lanefise hanamunaire navutane uluvanye nimesachaniu natikise nivavakawati kakuise pamutise isanutenafe tiavane fambula wavija anefise navutane uluvane dia mbola faly miarabantsika reninray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo nahatratra izao zoma famonjena ho antsika izao dia tonga amin'ny famakinany voady isika ireto misy voady anankiroa tamin'ny roa fa tsy voavaky dia vakiana eto aloha izao mamindrafo aminay Jesosy misaotra amina fony ianao anay misaotra betsaka Jesosy amin'ny fitantananao ny fiainanay Jesosy eo mba ombeo fond izahay mba anatanterahanay ny mariagenay vola 10,000 ariary tiako be anao Jesosy misaotra fa nosotranonao ny lohako vola 2,000 ariary nofy lasany amin'ny dada 1,000 ariary nofy lasany amin'ny dada 1,000 ariary Jesosy eo inty ilay voady profim-pitiavana dia aza marary intsony fa tiako be anao mangataka aminao Jesosy mba hitoejaza dia mba halamino no antokantranonay Jesosy mangataka koa mba ho lasa mpiasa mpanjakana ambony dia mba tongava dia mba havangino tokantranonay Jesosy manolotra vola 2,000 ariary ho an'ny 16 ao amin'ny 2e étage midiranao ary mankalazanao Jesosy misaotra anao indrindra noho ny fitiavanao sy ny fitantananao ny fiainanay dia apetraka pelatananao izay ny entanay mbola tsy lafo ny fiara dia anao tanteraka ny fiainanay rehetra dia atsofinao rano hatrany ny Jesosy ny tsenantsika mba andeha tsara daholo ny entana rehetra izay amidy mame vola 1,000 ariary ho an-dada 1,000 ariary ho an-kamboty ampahitrizina totaly moa zany dia 2,000 ariary dia toy izay ny voady voareto am-pelantanana ary efa tonga koa moa ny fanatitra dia anatanteraka ny fanolorana izany sika tsara ny tompo hoe isan'andro isan'andro sotra tsangantsika rehetra hoe tiako loatra ianao Jesosy mamaly fity azy tsika anao vely rano aminao afa tsy vadika aminao mandrakizay torizay
teny fitiavana ry Jesosy mamelotry ny ao anilana apetrenia rakorakorifana tena mampiratuko tena saralotre fitantanana ifianana matomivotre fitairana afisetramama enjerinazitaita tetsinakufamijo yanamonia ifikitramina avitanaya Jesoti ifetirabisa atanaya ina sivalikadinausa mandrakizayuri fa mbola toky anao mbola toky ifikitramina tsy misy avitanaya katsianao i Jesoti ifetirabisa atanaya ina sivalikadinao zay mandrakizay tega ho azy Jesosy vavatrysika misotra Jesosy misotra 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 tsy vitan'olombelona vitanao tsy zakan'olombelona zakanao faraniala teo anao a very zay very tena very ambisotra nanolotra an'izao fanatitra zao zay Jesosy tsy mendrika ho anao akory tsy hoe vidina ny ranao fa menatra zay nefa Jesosy na kely iny na be iny a raiso fa vokatra ny fonay ary ny fonay mihitsy ny raiso ho anao diovo ho anao anjakao anao Jesosy de mamondrafo amin'ny Madagasikara mamondrafo aminay rehetra ianao voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany alleluia masina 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 Jehova tompony maro eto voninahitra rehetra petraka isika miera aminareo a avalatsaka fahatelony zao a na mbola latsaka kely isy jolo vavolombelona anakiroa fotsiny ve sitrana tamin'ny herinandro iny ekenareo satsakenareo sao de alina loatra nareo tsy miteny oko zay zany aisy misy anakiroa zany a jolo vavolombelona roa ihany a inona nataony Jesosy ho azy a tamin'iny herinandro masina iny zay anakiroa sisa aingana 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 ray ady ray sisa ray sisa ray sisa ay ataovy ariny anao vavatsika Andriamanitra ataonay ahoana tsy hisaotra anao sy hiderany anaranao no ny havitiavanao sy ny famindramponao anay fa nijaly tokoa ianao Jesosy a na dia mpanota tsy mendrika eo anatrehanao azay a dia mbola tianao sy namindranao fofoana ary na dia manota azay Jesosy a rehefa miantso anao mangataka aminao Jesosy a mba ho tonga ny anatin'ny tokantranonay
dia ankehitriny a Jesosy hijoro vavolombelona tamin'izany nahatongavanao tao amiko izany Jesosy tamin'ny latsinainy alina dia aoka Jesosy izay nataonao tamiko ihany no vombarako eto dia amin'ny anaranao Jesosy nanaovako izany vavaka izany. Sotra Jesosy io. Amen. Ny hijoroako vavolombelona eto izany dia nisy hono Jesosy anahy tamin'ny latsinainy alina. Raha nivavaka teto tamin'ny latsinainy hariva dia niteny dada hoe ho avy any aminareo any ozy izy Jesosy fa raha mety dia asio lamba fotsifotsy eo amin'ny seza hipetrahan'i Jesosy. Dia nondrava moa izany fivavahana dia niona tamin'ny ray aman-dreny am-panangatsy aminay ozy izy zaho tsy handeha ho any satria eo amin'i Jesosy. Dia tonga tao an-trano amin'izay avy ny sasa sy ny sakafo dia lasana andeha niomana ohatran'ireny andeha hivavaka ireny mihitsy. Dia akanjo fotsifotsy daholo nanaovako hatrany amin'ny farany anatiny ka hatrany ivelany. Na mibahako ary nataoko fotsifotsy dia ny lamba firakotro ny lambam-pandrianako nataoko fotsifotsy daholo satria hoe eo amin'i Jesosy. Dia talohan'izaho hivavaka dia naka taratasy dia soratako tao anaty taratasy daholo izay etaetapoko sy zavatra tiako angatahana tamin'i Jesosy. Dia vavaka dia vita amin'izay ny vavaka noho ny avy eo natory amin'izay dia tonga tamin'ny 12 alina tany hiako ny zavatra nidoboka be mihitsy. Dia nisy nisotona ny lamba ny rakovako dia tonga dia taitra be mihitsy sady niteny hoe Jesosy ary ve izany tonga izany. Dia tonga dia nangovotra be mihitsy sady nidobodoboka be sady faly ihany tao anatin'izay. Dia tao anatin'ilay novy amin'izay tonga tao an-tranoko amin'izay Jesosy dia niseho tamin'ny endrika dadarandrena atoandro izy. Dia teo amin'ilay seza fotsifotsy nasiako rakofako lamba fotsy tonga izy dia mipetraka teo dia faly be mihitsy hoe Jesosy tonga ihany ianao sady faly be dia teo dia nitsikitsiky be taminahy koa izy. Faly be ho aza Jesosy fa efa ela mihitsy niandranao tamin'ny tranoko fa tonga ihany ianao. Dia tao anatin'izay amin'izay dia ohatran'ireny mpifankatia ny eo anao fandamory izy faly be sady nitsikitsiky taty aminahy dia tena faly tena teo amin'ny fiainako hatr'izay nahavelomako tena mbola tsy natsapa izany hoe fifaliana izany fa tena niona tamin'i Jesosy izay vao tena hoe natsapa faly mihitsy tao anatin'izay. Dia tao anatin'izay nalaiko ilay taratasy dia natolotra taminazy amin'izay hoe tia Jesosy ny zavatra tiako angatahana aminao sy faniriako rehetra dia mba raiso. Dia sady faly izy no nitsika taty aminahy nandray an'ilay taratasy nisoratako. Dia avy eo amin'izay dia nalaiko indray ny telefonako noho ny avy eo dia nanontaniana hoe fa ataonao inona ozy izy. Alaiko ty telefony ty Jesosy dia enregistreko ny resakitsika sy zavatra nataonao tamiko teto fa tena faly be fa niona taminao nahitanao ihany androany fa ve ho aza Jesosy na dia tsy mendrika eo anatrehanao na dia mpanota sy maditra ary rehefa miantsy mibebaka aminao dia ianao tonga ihany kay. Dia tapitra izay nitraka amin'izay dia tsy hitako teo ntsony izy fa lasy izy. Dia avy eo ilay seza teo alohan'ny hazo fijaliana ny rakofako lamba fotsy tsy teo fa nataony naka sisiny teo amin'ny sisiny teo. Dia avy eo dia tapitra amin'izay ilay nofo mbola tao anaty nofoko ihany kay. Nandohalika amin'izay mivavaka dia nidera sy nisaotra an'Andriamanitra. Dia avy eo dia tapaka ilay nofoko noho ny avy eo dia tonga dia tafapetraka sady tsemboka be faly be dia avy eo dia mbola natahotra ihany aloha dia tonga tamin'ny 2 alina tany mbola natahotra ihany fa lasa amin'izay noho ny avy eo mivavaka dia nandohalika teo am-pototry ny hazo fijaliana saotra an'Andriamanitra fa tena haika Jesosy io ry havana rehefa atsona dia tena mamaly ka ho anao izay mbola tsy nahatongava mbola tsy tonga tany aminao Jesosy aza kivy izany fa mibebà dia mangatà famindrapo amin'Andriamanitra fa ho avy any aminao izy dia voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Ianao rery ve ny tao manambady ianao? Mbola mianatra aza rery.
ianao rery ny tao zahako rery zay de efa zahako rery ny ianao tao rery za mipetra hitanao rery ro zany ry havana fa rehefa manaja mihitsy zay lazainareo a rery tsy maintsy rery a ianao rery raha miaraka mivadinao anao a ary eo any amin'ny efitrano any izy aloha manantsanaka anao a ary eo any amin'ny efitrano a isy dadany na isy mamany tsy mahazoazo mihitsy ianao raha olona rony eo zay lazaiko anao dia mba ataovy zany voarainy Jesosy zany zao a ny fangatanao rehetra mbola misy ny rapitsy sabotsy a lahady raha nomeny Jesosy ianao tsy fantatra zay nylazainao eo raha nomeny ianao a hatramin'ny lahady eo a dia mijoro vavolombelona ianao a reto daholo ny nangatahako a fa omeny Jesosy ianao zay nangatahnao teka ho an'ny tompontsika saotra Jesosy zay tsangana am'izay tsika misaotra azy a vavakitsika faly zay Jesosy zay rehetra ilaina tokoa hanananao avokoa sambatra izy Jesosy sambatra sady nahitanao nandray ny fitarainany sambatra izy Jesosy mbola mihoatra n'izany raha ny teninao hoe mijery anao fotsiny ny masoka hanasoanao azay sambatra izy Jesosy mba meo azy zay nangatahany Jesosy hijoro vavolombelona izy amin'ny lahady zao mba hinono olona rehetrarehetrarehetra fa Andriamanitra velona ny Andriamanitra saotra Jesosy alohan'ny isaranay Jesosy ary mangataka aminao a tongava ho an'izay mbola mankita ety ianao angamba tsy manana toerana hivavahana izy angataka aminao a zao ianao nylaza hoe zay manatona azy tsy mba ho laviko mihitsy ary raha hito amin'ity toerany tia nareo mivavaka miaino anareo any an-danitra azafady ara Jesosy tongava any amin'ny W tsirairay avy ianao misy ny mpanomponao sotra Jesosy efa eny ianao reo olona reo ane tianao daholo androany nanao dina taminao vangio izy Jesosy zany mifankaty zany ane Jesosy miona fony miresaka fony tadideo ny teninao Jesosy ny fiadanako nomeko anao ny fifaliko meko anareo tahaka nylenomena ny tovavy teo ravoravo izy satria namiana azy ianao ary sa izy nangataka satria zay mangataka nomenao anao Jesosy ray minitra ary Jesosy mba iondrika kely anao azafady bitsibitsika aminao ny malalanao ianao ny fivavahanay Jesosy misaotra Jesosy misaotra lehibe ny fitiavanao ary za midino fa ho lehibe koa ny cadeau menao anay mihoatra no zay rehetra ny eritreretinay satria tianay ianao taloha ary mbola tianay mandraka ankehitriny voarainao ny vavaka pasika ny andro fotoana fahanginana rapitsa fotoana iasanao amanginao amin'ny isa-tokantrano hideranao ankalazanao zay a amin'ny andro alahady pasika hiderana ianao satria tsy takatra ny sainay ny fomba irahanao aminao sotra Jesosy sotra ndreto ary zay Jesosy vavaka amin'ny taminao dia mandohalika mangataka tahaka mpangataka rehetra hoe Jesosy ianao vavaka ianaranao ny angatahako izany Jesosy sotra
rainay izay ny an-danitra ho masina ho tonga ny fanjakana ataonay sitrapolo etiam-po tahaka ny any an-danitra leonay no ny anina sahazoany ary mamelanamelokay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary tondrana ny fakapanahy hanafana ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amy raisonytsodrano o Jehova tompony maro zanako ianao tsy foky ho anao malala tiako indrindra ianao ankatao izay tianao rehetrarehetra fa omeko anao sotra tompo anao ny dera anao ny aza anao ny voninahitra mandrakizay voninahitra ne ho an'Andriamanitra rery ihany aleloia masina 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 Jehova tompony maro entsika voninahitra tamin'ny rehetra ho tanteraka tokony izany anarana raisiny zanaka ary ny fanahy masina amy dia samy mahereza tompoka ho tratran'ny pasika do Sunday, baby.